maraim-baovao fiomboanam-bavaka anomboana ny tontolo andro miaraka amin'ny tompo isan'andro amin'ny ora sasany maraina ao amin'ny FJKM misotro fitiavana. Ivavaka sika mideranao zay Andriamanitra satria tompony hery rehetra ianao ary manana fahefana amin'izao tontolo izao. Aza manafina ny tavanao aminay mpanota ary vangio amin'ny famindramponao amin'ny alalan'i Jesosy izahay. Entario amin'ny alalan'ny fanahy masina raha maky ny soratra masina ary andinika ny teninao. Ho voninahitra izao fotoana izao ary ho hery ho an'ny fiangonanao amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Filazantsara araka ny marika toko voalohany manomboka eo amin'ny 9:20 hatramin'ny 9:20. Marika toko voalohany 9:20 hatramin'ny 9:20. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary nakany Kapernaoma izy ireo ary nohony tamin'ny sabata dia niditra tao amin'ny sinagoga niaraka tamin'izay Jesosy ka nampianatra. Dia talanjona ny olona tamin'ny fampianarana satria nampianatra azy tahaka izay manana fahefana izy fa tsy mba tahaka ny mpanoran-dalàna. Ary niaraka tamin'izay dia nisy olona teo amin'ny sinagogana izay azony fanahy maloto ary niantso mafy raha lehilahy ka nanao hoe: moa mifaninona akory izahay sy ianao ry Jesosy avy any Nazareta? Avy andringana anay va ianao? Fantatro fa ilay masin'Andriamanitra ianao. Ary Jesosy niteny mafy azy ka nanao hoe: mangina ianao ka mivoa aminy. Ary ny fanahy maloto nampifanintosintona ny tenan'ilay marary dia niantso tamin'ny feo mahery ka niala taminy. Dia gaga ny olona rehetra ka nifanontany hoe: manao ahoana re izao zavatra izao? Fampianarana vaovao misy fahefana izao. Fa ny fanahy maloto aza no didiny ka dia manaiky azy. Ary nilazany dia nihery niaraka tamin'izay teny tontolo eny tamin'ny tany rehetra eran'ny Galilea. Amen. Ray masinao manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. No ny asan'ny fanahinao masina ry Tompo dia miara aminay, mampianaranay ahafahanay mandalina misimisy kokoa ny teninao ary ampio izay mba hiaina ny teninao, hizara ny teninao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Fiaraha-mandinika soratra masina no iombonantsika amin'ity zoma ity ary dia manasa antsika araka izany hiaraka amin'ny mofinaina efa voalaza tao, filazantsara araka ny marika toko voalohany 9:20 hatramin'ny 9:20. Fitarian-teny no ny fitsitsiana taratasy dia tsy napetraka ao amintsika izay fitarian-teny. Eritreretina akory havana fifahintsika tsenjery ny momba ny boky ny marika. Ndao hoe avy any aminareo ihany ilay izy. Izy no filazantsara voasoratra voalohany, tsy araka ny filaharany ao amin'ny boky. Izy ny fohy indrindra. Misy toko firy? 9:20. Filazantsara nyzay maiky niaraka tamin'izay. Ato amin'ny texte anjarantsika zao dia misy anankiroa ny teny hoe niaraka tamin'izay nefa andininy 7. Tsy mba nilaza ny fahaterahan'i Jesosy na ny fahazazany fa nanomboka avy hatrany teo amin'ny fanaovam-batisa. Tonga dia asa na iza Jesosy tsisy raharaha marika an'izany fa ny asa ny geza be taminy. Tsy anisan'ny apôstôly 12 izy fa mpiara-miasa tamin'ny Paoly. Hitantsika izany any amin'ny asan'ny apôstôly toko 12 12 mba tadidiny izany. Isan'ny apôstôly nefa izy tsy apôstôly 12 isan'ny apôstôly
dia tadidina hoe asan'ny apôstôly 12 milaza fa mpiara-miasa tamin'ny Paoly i Marka. Torak'izany keo amin'ny Petera voalohany 5 andininy 17 ahitantsika hoe i Jaona Marka no anarany ary tsy isan'ny apôstôly izy fa nanoratra ny filazantsara. Teny efa hainareo zany filazantsara ka ny Marka zany. Inona koa? Raha ny teny moa zany ny iray aman-drenitsika tao hoe 12 dia tadidio fa ny Marka 16:9 hatramin'ny farany dia entre crochet. Izay ilay hoe karazany natovana hoy ny mpandinika. Tsy handratra ny finoantsika akory zany fa maika ampitombo. Tao koa ary Taizizy no nisoratana. Tokotoko no tany Roma no nanoratana ny filazantsara araka ny Marka ary namakina azy voalohany diero kristianina ireo jentilisa tonga kristianina tao Roma. Ina ny antony nanoratana azy? Taka ny filazantsara rehetra fampahafantarana any Jesoa ilay Messia, ampaherezana ny kristianina izay niaritra fanenjehana fantatsika efa ny taonjato voalohany dia tena fanenjehana mavavay ny fivavahana kristianina. Koa nampaherezana amin'ny alalan'ity filazantsara ity ny kristianina tamin'izany. Anehoana koa fa Jesoa dia tsy hoe mpampianatra fotsiny izy fa tompony fahefana. Vao manomboka ny filazantsara ka ny Marka dia ny fampianarana ombam-pahefana no ariary ny filazantsara araka ny Marka. Velatra manoloana antsika ny toko voalohany izay milaza ny tokotanin'ny filazantsara araka ny Marka, indrindra ny teksta eo anatrehantsika. Eto amin'ny toko voalohany voalaza namantsika teo fa tsy misy filazana ny hoe taizy Jesoa niteraka any an-tranon'omby Betlehem. Iza ny dada sy mamany? Tsisy resaka an'izany fa ny fanaovam-batisa any Jesoa, ny amin'ny Jaona mpanao batisa, nanaovana batisa ny Jesoa, batisa ny fibebahana, ny fakapanahy tany anefitra mialoha ny idirany antsehatra teo amin'ny asa. Fa ao amin'ny toko voalohany koa no misy ny antsoina ny apôstôly, ny antsoiny Jesoa amin'ny Petera sy Andrea ary Jakoba zaona teny ampanaratoana. Eto ambany masitsika dia ny fahagagana voalohany nataon'i Jesoa araka ny filazantsara Marka. Dia mitoy eo moa ny fanasitrana rafozam-bavin'i Petera ankanesan'i Jesoa tany an-tany foana sy nandehanany ny teti-vohitra tany Galilea. Nahasitranan'i Jesoa ilay boky. Izay ny toko voalohany. Ao anatin'io ny teksta nomenantsika araka ny fandaharana mofonaina. Efa nambara tamintsika teo fa mampiavaka ny boky ny fisian'ny amehana niaraka tamin'izay na hoe avetrany. Ny fahafoezan'ireo teksta elanelany ny soramandry, izany hoe filazantsara ka ny Marka dia tsy be resaka fa miasa. Amin'ny lafiny foto-kevitra fampianarana ny tenin'Andriamanitra, fampianarana araka ny tenin'Andriamanitra, Jesoa dia aseho ho mpanompon'Andriamanitra ary mpandresy sy manana fahefana mitondra famonjena amin'ny alalan'ny hazo fijaliana. Foto-kevitra io mpanany boky dia Jesoa Kristy zanak'Andriamanitra no tompo manapaka amin'ny fahefany sady loharano ny famonjena ho an'ny olona. Izay ny fitarian'ny teny izay eritreretina fa efa tena tokony ho haintsika tsy anjery, tsy napetraka ny drafitra. Araka ny fantatsika moa dia misy karazana drafitra maromaro omen'ny mpandinika dia makaray amin'ireny fotsiny sika ahafahana mahazo kokoa ny tian'ny mpanoratra ho lazaina. Ato anatin'ny toko voalohany izay fitariana ary sika anambarana ny matompo ny fahefana any Jesoa. Mampianatra toy izay manana fahefana mahagaga ny olona ny fahefan'i Jesoa fa
tsy vitany hoe mampianatra fotsiny izy fa ny demoniaza dia resiny. Misy foto-kevitra vitsivitsy hitantsika soratra mangamanga amin'ny taratasy manoloana antsika. Enin'ireo dia horaisika tsirairay. Ny foto-kevitra voalohany dia ny hoe ny fahefan'i Jesoa dia tsy fahefana nindramina na nomen'ny olona, fahefana an-tenany manokana. Io moa zany ilay voambolany hoe fahefana mandritra ty volana jona ty dia ilay hoe exousia, tena avy amin'Andriamanitra ary satria Jesoa Andriamanitra dia fahefan-tenany zany fa tsy hoe napetraka ny vahoaka taminy, na hoe nindraminy taman'olona, na hoe nividiany vola, fa amin'izay maha-izy azy mihitsy ny mahatompo ny fahefana any Kristy. Ny mpampianatra Jiosy rehefa nampianatra, raha ambara ny soratra masina eto hoe tsy tahaka ny tsy mba tahaka ny mpanorandalàna, dia voalaza ny mpandinika ny hoe ny ataon'ireo mpampianatra Jiosy dia ny mitanisa ny fampianaran'ireo raby teo aloha, zany hoe rehefa mampianatra lalàna izy dia raha amin'izao fotoan'izao zany dia mitanisa citation, ahoana ho ihanina, ahoana ho ihanina, ahoana ho ihanina. Fa ny Jesoa dia hoe napetrany tamin'ny fahefana, niainga avy any anatiny amin'ny faharesen-dahatra araka ny fitarihan'Andriamanitra azy rahateo ny fampianarana, ary nahatonga ny vahoaka hiteny hoe fampianarana misy fahefana zany. Jesoa araka ny fampianarana raha tenenana hoe Kristy dia andraikitra telo no tanany ao anatin'izany maha Kristy azy zany. Mpanjaka no voahositra ho mpanjaka izy, voahositra ho mpaminany izy, voahositra ho mpisorona izy. Ary eto dia ny maha-mpaminany an'i Jesoa no avohitra ny soratra masina manoloana antsika. Mpaminany izy, fa tsy mpaminany ihany, fa sady votoatin-kafatra entin'ny mpaminany koa. Izy zany no mpaminany sady afatr'Andriamanitra rahateo. Izy no mpitondra teny sady izy rahateo no teny. Zany ilay Jesoa Kristy. Isika dia mino fa ny fahefany ny tenin'Andriamanitra no manan-kery eo amin'ny fiangonana, no asehon'ny Kristy. Izy ilay teny, mpitondra teny, izy ilay mpaminany, mpitondra hafatra no sady hafatra rahateo, ary manana fahefana eo amin'izay mandre ny teny izay teneniny. Zany dia mbola hifotorantsika fiangonana mandraka ankehitriny hoe io soratra masina io no hany manana fahefana eo amin'ny fiangonana. Io soratra masina io raha lazaina dia mikombana ny vavan'ny rehetra, ary tsy manakambara na miady hevitra isika mpino, isika fiangonana. Soratra masina irery ihany. Fahefan'i Jesoa dia tsy nomen'olona fa fahefan'ny teniny, tenany amin'ny mampaminany azy, fa izy koa nefa no afatra sy teny ampitainy. Ny demoniany voalohany nahalala ny maha-izy azy ny Jesoa. Ery amin'ny andininy 420 fantatro fa ilay masin'Andriamanitra ianao, avy any Nazareta ianao, avy andringana anay va ianao. Sinagoga moa dia toerana ivorian'ny Jiosy tamin'izany. Rehefa ampelezana izy ka tsy afaka nakany amin'ny tempoly izay tokana ihany any Jerosalema, dia nisy ny atao hoe sinagoga, ireo miorina isan-tanàna. Raha oharina amin'ny fiainantsika ankehitriny zany dia hoe itony fiangonana miorina isan-tanàna itony. Niditra atao amin'ny sinagoga i Jesoa, nanao ny fampianarana, ary tsy hoe ny raby na ny mpisorona na ny mpanoran-dalàna nahalala azy voalohany fa izy. Mahagaga zany a. Hoy ny soratra masina hoe raha mivorona ny zanak'Andriamanitra dia eo koa Satana. Mba tsy hisy an'izany anie isika eto. Fa mahagaga fa izy no nahafantatra, izy no namoaka fitenenana
fantatra ianao ray masin'Andriamanitra. Diaka izany fa ao anatin'ny fiangonana na mihaino toriteny aza ny olona na mazoto mivavaka aza isika dia mety mbola tsy tonga tamin'ny famonjena, mahalala fa tsy nandray, mahafantatra fa tsy manaiky, tsy raisy lahatra. Jesosy ve sy efa izany foana ny tenenina, vao miakatra pastera hitoriteny dia efa fantatra ny olazainy, beba, diso, mpamonjy, nitsangana tamin'ny maty, efa fantatra izany hatreo ihany. Fantatry ny demoni fa ray masin'Andriamanitra i Jesosy. Mety misy trangan-javatra toy izany ao anatin'ny fihaonan'ny kristianina, ao anatin'ny fivorian'ny mpino, any anatin'ny sampanany. Izay ny zavatra ambaran'ity soratra masin'ity. Hoy ny Jakoba 2:7-10, ny demoni koa mino fa mangovitra eo anoloan'ny fahefan'ny Kristy. Tsy ho fahalalana ara-tsaina fotsiny ka hoe nianatra sy nandinika soratra masina sika na nandalina tany amin'ireo sehatra fanomanana vahoakan'Andriamanitra samihafa. Tsy ho fahalalana fotsiny fa io fahalalana io dia hitondra antsika amin'ny faharesen-dahatra, hibebaka sy handrayan'i Kristy. Ilay demoniaka moa dia tsy nijanona teo amin'ilay fahalalana fa tonga tamin'ny filana vonjy. Ny sisa moa izany dia tsy voalaza ny soratra masina ka tsy hamorona isika hoe nangina fotsiny teo. Ny voalaza dia hoe nitolagaga ny olona. Zavatra fahatelo vakio hoe jereo tsara fa manomboka ny fitantarana ny filazantsara araka ny marika eto amin'ny 1:20 dia tsy hoe namoaka demoni avy hatrany i Jesosy fa inona aloha nataony? Nampianatra izy aloha. Io ny liturjian'ny asa, fantatsika fifoazana izany. Tsy misy asa mandeha raha tsy misy toriteny. Ary tsy misy olona afaka handray asa raha tsy nanatrika toriteny izy. Tadidio izany sao dia hoe ay tara be le indradray moa izany, efa vita ny toriteny, efa vavaka nampianaran'ny tompo izay vao misy zava-maneno dia miditra indray ny ampahefatra fiangonana tara dia gaga antsika mihitsy ary havana. Mbola tsy sitrana foana ve le hoe aza manao tara? Dia ianao iny izany raha io liturjia io ny arahantsika ka tratra aoriana ianao taorian'ny toriteny vao tonga dia tsy tokony handray, tsy afaka mandray, tsy tena hoe tsy tokony, tsy mandray asa ianao. Tadidio fampianarana aloha vao asa mpamonjena nataon'i Jesosy. Tazony tsara izay ary fantatry ny mpiandry tsara izany tany amin'ny fiofanana. Ampianarana antsika fiangonana koa fa tsy ay so ihany mbola natratra asa na dia tara aza. Tsia fampianarana aloha vao fahagagana. Zava-dehibe izany dia tsy hoe tonga Jesosy hanao fahagagana fa tonga Jesosy ametraka ny fanjakany. Fahavalo efa resy ny demoni fa hipetraka eo amin'ny seza fiandrianany kosa i Jesosy, ametraka ny fanjakany i Jesosy. Ny soratra masina hoe indro ny fanjakan'Andriamanitra dia ao anatinareo. Ho an'izay efa nanaiky an'i Jesosy nafahany raha teo tamin'ny fahatoran'ny Satana, efa afaka tamin'ny fanandevozana dia maka toerana ao am-pontsika i Jesosy. Raha mandray ny lesona momba ny atao hoe fonjanak'olombelona sika dia tsy ny demoni intsony na isika intsony no maka ny seza fa efa i Jesosy Kristy rehefa ilay fo nialan'ny Satana, misy an'ilay sokatra, bibilava, sisa an'izay sary izay fampahafantara fampianana hoe io fonjanak'olombelona io rehefa mbola tsy nandray an'i Jesosy, tsy vonona ametraka an'i Jesosy amin'ny seza fiandrianany dia fakofakon-javatra no ao anatiny ao. Mety Satana mihitsy ny ao, mety ilay olona mihitsy ny maka ny toeran'Andriamanitra. Dia andremo izany fa isika dia manaiky ametraka an'i Jesosy eo amin'ny fanjakany. Dia jereo tsara fa tsy nila ny fampidinika akory tamin'ny Satana i Jesosy ka hoe
anao fampirarana fa ana zao ny fanjakana. Zay ny ilazana hoe fahavalo efa resiny devoly, maka ny fiandrianany fotsiny, maka ny toeram-piandrianana i Jesoa. Efa midaboka ny devoly, tsy nisy fanarana mihitsy aleo mba raisiko amin'izay ty relana pahorinao ela be ty fa ao anao fotsiny teny baiko, indray mandeha monja dia ampy. Tsy nisy fampidiniana tamin'ny Satana. Tadidinareo ve tantara mampime? Hoe namoaka Demoni bebe, efa reraka miady mafy de hoe ahoana moa ilay izy? Voa moa fa reraka bebe anao e. Loza. Zany retsika any amin'ireny fiofanana hiazakazahantsika mpiomana sy mpiandry reny. Tsy izy fampirarano, tsy fampidinana fa teny baiko indray mandeha monja, tsisy hoe mivoa moa fa reraka bebe anao e. Nahoary faefatra, sinagoga no toerana nitrangan'ny olana. Kapernaum dia toerana anaty farangososi natao hoe stratejika, izany hoe sady toerana arabarotra izy no toerana ifaneraserahan'ny karazan'olona be dia be, ary azadolana fa ara-tsoratra masina dia nisan'ny toerana nivezivezen'i Jesoa mandrakariva nanaovany ny asany. Tsy teny amin'ny fiarahamonina no nitrangan'izao rara izao, nisan'ilay lehilahy nitady famonjena fa tao amin'ny sinagoga. Dia izay rehefa voalaza tery am-piandohana hoe tandrema fa tsy voatery hoe any ivelan'ny fiangonana ny asan'ny Demoni, fa aty am-piangonana koa. Ary ady ho amin'izany ny antom-pisian'ny mpilaza ny afatr'Andriamanitra, ny mpiandry, ny mpiomana, mpidory-teny, katekista, mpianatra soratra masina, sekoly alahady, hiady amin'izany. Dia mila mahafantatra izany tsika hoe tsy andry hivoaka ny fiangonana vao hiady amin'ny devoly, fa aty isika efa misikina mivonona avy hatrany. Tenin'ny Kristy no fitaovana voalohany entina manafaka. Ny asan'ny fiangonana araka ny voalaza tao dia teny aloha vao fahagagana, ary tsy voatery hoe hiasana ny olona anankiray vao anana fahafanana ho afaka, fa rehefa mandray miaino ny teny izy, mandray ny teny izy, dia eo dia efa mitondra fanasitranana ho azy sahady ny teny. Eo dia efa mitondra fanafahana ho azy sahady ny teny. Milanja ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainan'ny fiangonana ngeza be. Androana Demoni izy, fa anafarana sy ampianarana koa izy. Izay ny zava-dehibe eto izany dia lanja ny tenin'Andriamanitra. Teny indray makamonja, teny indray milaza, teny indray mandeha nanambara. Dia izao arak'izany ny fahagagana dia manamafy ny hafatra fa tsy mahasolo ny hafatra velively. Inona mbola mahafisana hoe hafatra aloha vao asa, fa tsy hoe asa vao hafatra, na hoe tsisy hafatra fa tonga dia asa. Maika miaraka tamin'izay tsy mandefitra ry havana ny tenin'Andriamanitra any aoriana ny hafatra izay ho mpanamafy ihany, na mpanamarina fa tsy dia hoe mila pirofo akory, fa mpanamafy ny hafatr'Andriamanitra ny fahagagana izay ataontsika. Nataon'ny Kristy eto amin'ity perikopy ity raha teo. Ny fampianarana farany foto-kevitra antsika tsoahana atao anatin'izao perikopy izao dia ny hoe teny na i Kristy ilay teny tonga nofo dia mamakivaky ny tantara. Mankany amin'ny Genesis dia teny indray mandeha monja no nandrava ny aizina teto amin'izao tontolo izao. Ahoana ilay teny? Feza teny? Misy mazava dia nisy mazava.
Hoana hoy Jesoa eto amin'ity famoahana teo amin'ity, mangina ka mivoa aminy. Teny baiko indray mandeha monja, izay ny ilazana hoe ilay mpaminany sady voto atikavatra, ilay mpitondra teny sady teny, dia tsy hoe eto amin'ny filazantsaraka ny marika ihany vao mipoitra, fa hatrany ampiandohan'izao tontolo izao ny teny dia efa nanan-kery. Ao anatin'izany manamafy ny Jaona toko voalohany tamin'ny voalohany teny tao amin'Andriamanitra ny teny, dia Andriamanitra ny teny nahariana izao tontolo izao. Jaona toko voalohany 1:7 ny teny tonga nofo niara-nonina tamintsika. Izany no ilazana hoe io tenin'Andriamanitra io, i Jesoa Kristy izay teny tonga nofo, dia tsy zavatra vaovao eto amin'izao tontolo izao, fa hatramin'ny nahariana an'izao tontolo izao dia efa ny teny no notononina, nandrava ny aizina, nandamina sy nandrindra an'izao tontolo izao, ny tany izay rehetra eo aminy, ny lanitra izay rehetra eo aminy. Nitondra fitoriana sy filaminana amin'ilay demoniaka ny tenin'ny tompo. Ahoana hoy ilay 2:20. Ary ny fanahy maloto nampifanitositona ny tenany marary, dia niantso tamin'ny feo mahery ka niala taminy. Gaga ny olona ka ny fanontany hoe nahoana re izao zavatra izao, fampianarana vaovao misy fahefana izao. Tondra fitoniana. Ho an'ny mpiandro moa izany dia mahita mihitsy hoe na savonany devolo makeny amin'ny plafond aza ny marary, dia tonga amin'ny fahasitrana sy ny fitoniana ihany. Izany ny asan'Andriamanitra manafaka ny olona. Izay ary ilay hevitra enina azosika trandrahana tato anatin'ity anjara mofinainantsika ity. Mamakivaky ny tantara ny tenin'Andriamanitra. Efa niasa izy, mbola miasa ary mbola hiasa hatrany. Inona ny zava-misy ankehitriny? Ndao hoe mba vakio ireo. Maro ny olona ankehitriny no matahotra ny herin'ny maizina dia makaiza izy, makany amin'ny maizina ihany izy. Dia tena mahagaga tokoa. Atahorany ny herin'ny maizina nefa makany amin'ny maizina ihany izy. Inona ny tianareo lazaina hoe makany amin'ny maizina ihany izy? Mitady famonjena any amin'ny mpahay fahagagana, any amin'ny mpijery tanana, any amin'ny dadarabe sy ny sisa sy ny sisa izy. Matahotra ny maizina izy nefa makany amin'ny maizina ihany. Tokony ho aiza izy raha ny Isaia 5:1, ny tao amin'ny maizina dia nahita mazava lehibe, ny tao amin'ny aloko ny fahafatesana ny mpisahany mazava. Matahotra fahafatesana ny olona kanefa mihazakazaka makany amin'ny elo fahafatesana mandrakizay. Izany fampieritrertana antsika ry havana. Matahotra ny herin'ny maizina. Izy koa sika mpino raha mbola ratsy ny homana tsara ka mahita fihetsehana demoniaka, tena miorooro. Fa tadidio foana ny hoe Jesoa dia mitondra teny misy fahefana ao anatintsika ary fahavalo-efaresy ny demonia. Tsy hoe tsisy izy fa fahavalo-efaresy. Tsy maintsy manaiky izany sika satria izay ny hitantsika ao amin'ny soratra masina. Raha misalasala isika dia tonga amin'ity trangan-javatra ity hoe matahotra ny herin'ny maizina. Misy karazana fikambanam-pivavahana tena mbola mivoy, ohatry ny any amin'ny tantara-be ireny hoe nisy namosavy, fantatrao angamba izany. Raha mifanerasera amin'ny karazan'olona manaraka an'izany antoko fivavahana izany sika dia eo ambavany mandrakarivana hoe misy mamosavy, amin'ny savian'ny vadiko sy ny sisa sy ny sisa, fa mampieritreritra izany ry havana. Tongava aminao arak'izay inonao. Raha tenentsika hoe fahavalo-efaresy izy dia faresy izy satria izay ny soratra masina. Raha mbola voizitsika izy sy iresantsika dia io tokoa izy fanoloanantsika ary ampiorohoro antsika. Averina, tsy hoe tsy misy ny asa maizina, atao inona mpiandry rehefa tsy tsony ny asa maizina,
mbola misy ny asa-maizina saingy fahavalefaresy mila matoky an' Jesosy sika raha miatrika azy aty am-piangonana sy eny amin'ny fiarahamonina. Mbola misy olona voafatotry ny ota mila miantso an'i Jesosy hoe fantatro fa ilay masin'Andriamanitra ianao. Ny olona voafatotry ny ota io dia mila manatona an' Jesosy ilay masin'Andriamanitra. Tsy mbola misy olona tsy manana fanantenana ho afaka ao anatin'ny geja manjo azy, kanefa rehefa maka ny soratra masina sika dia tokony ho resy lahatra ary handresy lahatra ny hafany hoe misy fanantenana afaka anao amin'ny rongony, ao amin'ny sigara, ao amin'ny fitondran-tena tsy mety, ao amin'ny fampirafesana. Zay dia ny hoe tsy ny hoe ny fanafodiny hazavoany ihany fa ny fanafodiny Jesosy sy ny fahefany. Dia ity koa eto amin'ny perikopa moa dia hoe nandre ny fampianaran'i Jesosy ny tao amin'ny sinagoga fampianarana misy fahefana. Ity dia mpanjo ny fiarahamonina misy ny fiangonana ankehitriny. Misy feo maro mifaninana amin'ny tenin'Andriamanitra. Mizara tenin'Andriamanitra daholo ny ankamaroan'ny olona amin'izao. Ary misy tena hoe fandalinana, tena fandalinana. Tsika tsy anontany hoe mba hiainan'ity olona ity ary ve io fandalinana ataon'ny ranto io? Alefa ny amin'ny ranto io, sa ahoana fa tena variana ianao? Hoe izany mpizara ato anatin'ny tambajotra dia fanontaniana fotsiny hoe tena misy fahefana be. Ary fampitandremana ny hoe tandremo ny sofinao, tandremo ny masonao, tena mangatany fahefan'ny fanahy masina mba hamantaranao ny izy sy tsy izy, mba hanananao ny fanahy mahay manavaka. Ny fanontaniana fampieritreretana dia ireto. Ty efa nanontaniana antsika fa mbola anontaniana ihany. Inona avy ireo sehatra-mbola tsy avelako hananan'i Kristy fahefana eo amin'ny fiainako? Ity moa izany indraindray dia lazain'ny olona rehefa mifananatra ny samy kristianina na koa anarin'ny mpitondra fivavahana ny vahoakan'Andriamanitra. Fiainako manokana izany tsy idiranao. Hatraizan'ny fahefana omenao an'i Kristy eo amin'ny fiainanao. Tena omenao manontolo azy ve ny fiainanao sa misy mbola fiainanao manokana izay azo adorana fa ajain'Andriamanitra ny safidinao, io mbola tsy omenao ahy? Eny e, fa tsy misy ohatran'ny hoe omenao ahy manontolo. Tsy manery antsika mihitsy ny tompo hoe ity mbola tsy omeko anao i Jesosy hanananao fahefana. Fa miantso antsika tsy tapaka ny tompo mba hametraka ny fiainantsika manontolo eo ambany tana-mahiriny, eo am-pelantanany. Ny faharoa, fandinika izany sehatry ny asa ve mbola tsy avelanao hananan'i Kristy fahefana? Ny tokantranonao ve mbola tsy avelanao hananan'i Kristy fahefana? Miantso mariazy izao tsika. Inona koa? Ny fahasalamanao ve tsy avelan'i Kristy hananan'ny fahefana fa lasa apetraka ao any ambany fahefan'ny zavatra samihafana? Izay ilay hoe fandinika. Inona ny faharoa? Ahoana no ahafahana manome fahefana ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainako? Ahoana no anehoany ny tenin'Andriamanitra ny fahefany eo amin'ny fiainako? Isaky ny mandre tenin'Andriamanitra ianao mitondra inona eo amin'ny fiainanao? Ny tenin'Andriamanitra no renesinao. Omeo fahefana ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao. Tsy ho fandrenesan'ny sofina ihany fa ho fankatoavana sy ho fiainana koa. Inona avy ireo fanahy maloto amin'izao andro izao mety mamatotra ny olona? Fiankinan-doha, kolikoly, fankahalana. Misy tena voafatotry ny fankahalana?
fa mampijaly anie le mankahala ianareo ve tsy mahita hoe mijaly be le olona hoe alako ihany iny mijaly anontany izy mba manam-pifaliana venao miteny an'izany tsisy mampalahelo eo moa ny karazana fahotana samihafa izay mbola mamatotra ny zanak'olombelona mamatotra dia hoe tsy hafa be ilay izy fa eo ihany angalatra izy androany raha pito izy mbola makatsy anazy raha afaka pito izy mbola manao sintomahery sisa izay ilay voafatotra misy fotoana ve nahitako ny fahefan'i Kristy nanova olona na toe-javatra anankiray le olona zany atombohy amin'ny tenanao efa tena tsapanao ve fa nanovanao a Kristy sy ny fahefana aza maikejery ny fiarahamonina aza maikejery ny manodidina anao fa rehefa voajerinao ny tenanao dia mba mandinika hoe ty olo tia no ny fahefan'ny teny ditako tena niova mihitsy ty olo tia no ny asa izay natao taminy ny famoahana demonia nataon'ny mpiandry dia tena afaka mihitsy fa tsy ilazana hoe lasa mpiandry mihitsy azy izy fa tsy hoe ny mpiandry rehetra akory dia demoniaka afaka daholo fa mety hoe voafatotra avokoa tamin'ny fotoanandro na izana ianao teny izany mihitsy fa rehefa nafahan'ny tompo dia tonga mpanafaka ny hafa tao anatin'ny maizina fa rehefa nazavain'ny tompo dia tonga mitaona ny olona ho amin'ny fahazavana ny farany inona ny tokony ataoko mba hivelomako eo ambany fanapahany Kristy isan'andro raha mamaly izany fanontaniana izany sika dia tokony hoe ny famakiana ny teniny misy fahefana ny fiainana ny teniny misy fahefana izay no miantoka ny fahafahantsika mametraka ny fahefany isan'andro eo amin'ny fiainantsika vakio ny tenin'Andriamanitra arao arak'izay voalaza ny tenin'Andriamanitra arao arak'izay nazavana azy taminao ny soratra masina izay ariavana ny fotoanantsika tamin'ity zomaty dia amin'ny talata tsy misy ny fandiniana soratra masina satria mandeha maraindraina ny pampandray dia hifampitsinjovana ny fotoana ariavana hitandre moa za tsy ho avy fa tsy etude biblika izany eny ary misaotra ny sampana fifoazana ny avy eo mivonitra ny fototra laika ampaherezina ny sampana tanora kristiana zandry ny tonga sokoa ary dia ny tompo mbola ampiorina tsara antsika amin'ny finoana hivavaka isika riavana misaotra Andriamanitra no fotoana nahafahanay ny ara-nandinika ny soratra masina ny fampizary izay ary nozarainao taminay ny marina momba ny teninao ampaherezo izay mba anaiky tsara ny fahefanao miainga amin'ny fiainona ny teninao ny fampianarana samihafa meo anay ny fanahy masina nananay ny fahaiza-manavaka satria maro ny teny afafy na miainga amin'ny soratra masina ireny na fahendrena ny olombelona fotsiny ihany mitady ambabo ny fiarahamonina ary manafika ny fiangonana ankehitriny arovy amin'ny fampianaran-diso izahay mangataka aminao tompo mba handray ny fiainanay manontolo ary hiazona izany amin'ny tanam-pahefanao eo anay ny sahaza ho anay amin'ny fahiran-tantsaina amin'ny fahasalamana amin'izay mety ilainay andavanandro sakafo fitafiana amin'izao rinona izao indrindra meo anay tompo ny ankonana feno fiadanana resy lahatry ny fahefanao meo anay fiarahamonina anjakan'ny teninao meo anay firenena vonina hifantoka amin'ny fahefanao ka oka ho fantatr'ireo tompona andraikitra izanambaratonga fa pindrana fahefana ihany izy ireny tsy fahefana avy amin'ny vahoaka fa tena fahefana natolotra ao Andriamanitra mba hanatanteraka amin'ny mpanetretena ny andraikitra amin'ny fitantanana sy ny fitondranana izy ireny io ny fiangonanao Andriamanitra ataovy manana fahefana ny teny izay toriana ary anova sy anarina fiainana olona maro dia amakivaky tontolo andro izay arovy manodidina irao ny anjelinao mba hitarika anay ary
hiaro anay ankavia sy ankavanana eny anosika anay koa avy aoriana mba hoaingana ny fandehanay. Apetraka eo am-pelantananao Tompo ny fikasana tsara ao anatinay tsirairay avy. Ireo mpiomana ho mpiandry, ny mpiandry am-perinasa, vondrona fototra laika sy ny tarigetrany anao mihoatra noho ny sasany amin'ny asa fanompoana, ny sampana tanora kristianina zandriny sy ny fampitaizana ao anatin'izany sampana izany. Tompo ambino ny fikelezanay ny fiangonana. Dia hevery Tompo ny tompon'anjara amin'ny fotoana alahady ho avy izao, ary amafisy koa ny antsonao ho an'ny fiangonana amin'ny fanaovana ny fitoriana ny filazantsara mba ho fahefana mahery any amin'ny tanàna izay hovangina ny teninao, hitaona olona maro ho tonga amin'ny fivebahana indray famonjena. Rainay izay ny an-danitra, ho amasinina ane ny anaranao, ho tonga ane ny fanjakanao, atao ane ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Eo anay ny unianina sahaza ao anay, ary mamelana heroka tahaka ny namelanay izay meroka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakapanahy, manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisoary ny tsodrano izay tononona amin'ny anaran'ny Tompo. Izay maharesy dia avelako hiara-mipetraka amiko eo ambonin'ny seza fiandrianako, dia tahaka ny nandreseko kosa sy nipetrahako hiarahako mipetraka amin'ny raiko eo amin'ny seza fiandrianany. Mandiana ambany fahefan'ny Tompontsika. Amen.